Velona amin'ny tany ny Madagasikara partageo ty vidéo ty ze mbola manao farany eo a tongavanay any antranony de doranay zay nge manana élément be da be zay nge tanora be da be zay tsy ny migrevy tompoko dia famonoan'olona aza mety migrevy ga Mazava tsara korana zany. Mazava tsara korana zany. Mbola tsara antsika jiaby vahoaka malagasy. Niany week-end, filoham-pirenenanareo, filoham-pirenena nifidinareo, izy lany filoham-pirenena, niany week-end, ewa Madagasikara tsy maintsy miova. Madagasikara tsy maintsy miova, Madagasikara tsy maintsy mandroso, ewa, i tsy maintsy miova, i tsy maintsy mandroso, ewa miova tsara sa a miova ratsy, mandroso firy mètre Madagasikara? A! Raha ohatra Madagascar tsy maintsy mandroso, handroso firy mètre izy? Handroso aiza izy? Mba ambarao kony? Ewa, mba ambarao kony? Ambopo, aza mahasosopory. Aza mahasoso, aza mahasosopory hozy izy, Iongo. Ewa. Ny ana tsika hiresaka momba ny ongo. Ewa. Satria maro nandefa message amin'anakay manontany karakory ma Luc Hervé fandinihanao iongo an? Ah izy zany lasa adala an, izy Lasa adala izy very fanahy an! Anareo ndraiky nahita rangovina hiongo izy lasa adala very fanahy an! Na tonga havany, na tonga mamany hiongo Ndraiky Wada tsy haiko Wada na tonga andreo na avy tary tam tranon'i Ongo satria zaka nitenenin'i Ongo mafy ok zava tsara zay mafy zaka nitenenin'i Ongo fa i Ongo zany tsy olo adala raha ohatra olo olo manatsaina malagasy manatsaina Malagasy manatsaina volaniko karaha zao Luc Hervé ty. Karaha zao Luc Hervé ty. Zaho miteny Iongo zany tsy olo adala. Raha ohatra Malagasy manatsaina karaha zao Luc Hervé ty, mahay tsara fa Iongo Iongo zany tsy olo adala. Fa mila ataondreo ho adala. Mila ho ataondreo ho adala. Fa raha ny fahelina ny anareo malagasy e, anareo malagasy pory, le namboarazana pory, misy misy karazany amboa, anareo malagasy le namboarazana pory, misy karazany amboa, anareo misy karazany amboa reo, zany mahatonga zaho miteny hoe anareo le namboarazana. Satria misy malagasy misy karazany amboa, misy ka misy malagasy misy karazany karazany piso, karazany voalavo, misy malagasy misy karazany karazany filao, karazany requin, malagasy misy karazany raha raha voajanahary. Malagasy misy karazany zany, zany mahatonga zaho miteny hoe lelamboa razana, boko maro miteny malagasy ha anao manompa lelamboa razana ha ompana lelamboa razana iha filoham-pirenena, ompaiko lelamboa razana filoham-pirenena satria filoham-pirenena misy karazany amboa, amboa razany. Azonareo tsara raha teneniko zany. Satria. filoham-pirenenanareo malagasy Andry Rajoelina io misy misy karazany amboa. Amboa razany. Karazany jiaby député reo jiaby. Misy karazany voalavo, misy karazany piso. Karazany jiaby reo ben'ny tanàna reo jiaby. Misy karazany voalavo, misy karazany piso, misy karazany amboa. Misy karazany amboa, amboa samby amboa fampilely amboa razany ka indreo hoe le namboa razany. Tsy haiko na azonareo. Ambelantsika kely io, izy hoe mpodianantsika izy. Hoe karakôry malagasy le namboa razana. Atsika hiditra amin'ny io, io zany tsy olo adala. Ok azava tsara, tsy olo adala iny, olo manam-panahy amin'ny ankitiny iny, ary raha zaka jiaby niteneniny ongo, raha jiaby niteneniny io, tsy saky ny na iza na iza artiste masaky miteny zaka niteneniny ongo io, na jaojoby na rossy na jerry marcos na zoky vodinareo. Na zoky vodinareo zoky vodinareo boka avaratra iny na iza na iza artiste tsy na tsy masaky miteny raha niteneniny io hoe mbola mpananjanaka foana reo reo karana sy vazaha reo reo orinasa reo ro orinasa vaventy a Madagascar eto reo reo mbola mpananjanaka foana. Zaka niteneno io maventy. Azonareo tsara zaka niteneniny io maventy. Nata, nata reo kandida reo, re kandida jiaby reo, reo kandida tam filoham-pirenena reo, reo kandida pory reo. Azonareo tsara na tasy teny na tasy teny tsy tsy mahaleo miteny raha tenenin'io iongo io tsy teny tsy mahaleo miteny fa hoe reto reo orinasa vaventy reo reo entreprise reo Reo mbola an mpananjanaka Siteny mbola tsary nitenina an'izany Ravalomanana tsary nitenina an'izany na iza na iza candidat jiaby teo reo mbola tsy nasaky niteny raha nitenenin'i Ongo io hoe reo orinasa vaventy reo a Madagascar eto reo Reo olo mbola olo mpananjanaka ary reo jiaby anatiny ao fa mbola misy raiky hoy izy mbola ho azoko atao garantie hoe izy tsara izy mbola tsara mazava tsara zaka ny tenenin'i Ongo io anareo malagasy vendrapory reto anareo malagasy vendrapory reto manko Anareo misy a anareo mbola misy karazany amboa zany mahatonga zaho miteny aminanareo le namboa razana anareo satria amboa ndraiky misy karazany amboa reo raiky reo samby amboa foana ok zava tsara zany raha ohatra malagasy marina misy jery izy mahay tsara zaka tenen'io iongo io Mahay tsara izy ary izy raha ohatra malagasy misy jery karaha zao Luc Hervé ty fa ela nareo niteny fa hoe Luc Hervé io olo very saina hoe zao Luc Hervé olo very saina a very saina jiaby koto koto lelay mahitso ambo firy aminareo malagasy reo manaraka koto lelay mahitso ambo very saina koto Very saina Cynthia! Firy nareo malagasy reo manaraka Cynthia? Very saina reo reny a! Very saina ia ia zty Christine, Christine Razanamahasoa tsy haiko ia a! Boka Fianarantsoa iny, very saina re reny, reo reny very saina jiaby miaraka am Luc Hervé jiaby satria zao lohany Zao Luc Hervé zao lohan'ny olo very saina, ry Koto zany very saina. Ry sian ry Cynthia Cynthia very saina jiaby reny Cynthia reny a! Koto very saina, Cynthia very saina a! Christine Ra Razanamahasoa very saina a! Filohan'ny ino filohan'ny antenimieram-pirenena tsy haiko filohan'ny a! Filohan'ny olon-doholona very saina jiaby reny a! Very saina jiaby ry Giaz ty, very saina jiaby ry a! Iaz ty ry Barabasy, very saina jiaby reny, very saina jiaby ry iaz ty, ia ma izy ty Fleury Rakotomalala, very saina jiaby reo jiaby reny, zay jiaby very saina jiaby, fa anareo ndraiky anareo ndrô a, anareo ndrô a mer- misy saina, zay very saina fa anareo Anareo zany sainanareo mipetraka mbola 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 tsy very mipetraka eo mipetraka eo ewa mbola tsy very saina anareo fa zahay jiaby fa very saina ry omby jiaby very saina a fa anareo mpanaraka ry Jerry Marcos a anareo mpanaraka ia zy ty Big MJ a anareo mpanaraka ry Cesar anareo mpanaraka ia zy ty a Ry Sila, anareo mpanaraka izy ty ah, reto artiste orange reto jiaby, anareo jiaby zany anareo ah, sainanareo mipetraka eo, anareo mbola eo, ben oui anareo mbola eo, anareo jiaby mbola eo, ry Farajaonsa reny mbola eo, sainandreo mbola eo, fa nanay Nanay fa mibalabala. Nanay fa mibalabala fa nanareo jiaby reo jiaby anareo malagasy jiaby matin'ny jaly matin'ny mosary a anareo tsy very saina anareo tsy very saina zany mahatonga anareo miteny hoe ah zay tsy miala amin'ny Andry Rajoelina zay miaraka maty amin'ny Andry Rajoelina zay miaraka maty amin'ny orange Anareo tsy very saina, anareo tsy very saina fa zahay zay ndro very zay ndro very saina a very saina ary sainanay tsy hay zao tena very saina amintsika fa raha ny tenenin'i Iongo marina raha ny teneniny ewa Io tsy olo io tsy olo very saina, olo manan-tsaina io Iongo io, io manan-tsaina mandritra jaojoby, mandritra jaojoby, mandritra Rossy, mandritra Ravalomanana, mandiratra Siteny, mandritra n'iza n'iza reo jiaby candidat reo jiaby, Iongo io manan-tsaina io ary izy tsy very saina. Ary zaka niteneniny mbola tsy nitenenin'iza candidat roa jiaby na Ravalomanana na Siteny na Roland Ratsiraka na tsy haiko ia candidat nareo boka Marovoay any karaha sarimbavy iny, sarimbavy ma sa ino fa PD candidat nareo boka Marovoay iny. Fotsy volo iny tary tamin'i Andry Rajoelina niaraka tamin'i Andry Rajoelina tary iny candidat nareo fotsy volo boka Marovoay iny PD sarimbavy iny mbola tsy nitenendreo Iongo raiky niteny hoe reo reo entreprise jiaby a Madagascar ao reo Reo mbola mpananjanaka jiaby. Mbola ongo raiky koa mbola niteny. Raha nitenenin'ny ongo a fa hoe fampianarana avy amin'ny avy amin'ny Galenie hoy izy, fampianarana avy amin'ny Galenie. Nampianarina ny Malagasy andeha hoe natao andeha hitokona, andeha manifestion. Fampianarana avy amin'ny Galenie zany, amizay hoy izy a, ho hitan- ho hitandreo jiaby ze a. Tarehin'olo, soran'olo mandeha mitokona reny, andeha tafindreo, andeha vonoindreo. Zaka marina raha ny tenenin'i Ongo. Mbola zaka marina, mbola zaka marina zaka ny tenenin'io. Mandeha manano manifestation famonoana tena. Mandeha manano manifestation zany mandeha mitokona mandeha am 13 mai ary famonoana tena hoy izy. Fa io fa fampianarana avy am Galenipour hoy izy. Fampianarana avy am Galenipour hoy izy. Amizay mba misy ahitavandreo tarenareo anareo mandeha manifester reo ho andeha vonoindreo anareo ho attaquer-ndreo. Mavi- grave zany e! Hainareo tsara grave zany zaka niteneniny zany mafy zany. Hoe tsy mila koa hoy izy, zay efa tsy mila koa andeha hoe andeha manifester. Tsy mila koa mandeha mi-manifester, mandeha mandeha mitokona, mandeha am 13 mai fa zaka tokony atao, zaka tokony atao andao tafitsika tranondreo, reo tranondreo, reo reo, reo reo tranondreo HCC, tranondreo ceni, Ceni ino ceni amboan'olona reto reto ceni reto manko reto ceni amboan'olo amboan'ny malagasy reto ceni reto ndraiky reto HCC HCC ny amboan'olo HCC ny amboan'olo atsika hoy tsy mila mandeha mitokona fa andao atsika Hitambatra, andao antsika hitambatra, tafitsika reto trano reto, trano reto mpiasa reto HCC sy ceni reto, miaraka amin'ireo ministra reto, miaraka amin'ireo député reto, ndraiky ireo ben'ny tanàna reto, zay ny raha tian- zany zaka tiany tenenina hoe tsika tsy mila mandeha mitokona fa zaka tokony ataontsika andao tafitsika trano reto ministra reto trano reto député reto trano reto mpiasan'ny ceni ndraiky HCC reto andao reo tafitsika ary doratsika hoy izy doratsika Toratsika hoy izy. Azonareo zaka tenenina io, olo misy jery ma miteny an'zany ary olo masaky, masaky miteny zaka nitenenin'i Iongo io. Olo misy jery miteny raha karaha zany. Oka zava-tsara zany. Ok azava tsara. Anareo mandeha man andeha hitokona am 13 mai? Famonoana tena hoy izy. Famonoana tena andeha hitokona am 13 mai. Io mbola fampia fampianarana ny Galenipour hoy izy. Fampianarana ny Galenipour hoy izy. Andesina hijerevana iza tarehin'olo reto reto mandeha mitokona reto. Amizay andeha ho tafindreo. Andeha vonoa ndre le olo mitokona hita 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 sora fa tsika ozy tsy mila mandeha mitokona fa andao ho tafitsika ho tafitsika mitsy reo anatin'ny trano reo ary doratsika anatin'ny trano reo ary zaho ozy zaho mbola anisany mavita manao an'zany. Zaho hiongo izy, zaho mbola mavita mandeha manao an'zany hoe ho tafitsika reto, reto voalavo reto, reto taranaka an'i Clark tsy haiko Clark hoy izy, Clark tsy haiko Clark jerevo anatin'ny facebook ao fa ho hitanareo hoy izy, zay ny raha noteneniny jiaby zay, iza reto Clark reto? Claque na claque claque iza reto olo reto niteneniny Jung reto hoe reo mbola anisan'ny reo mbola manandevo atsika reo clark claque hoy izy. Dinihonareo tsara, nareo anareo miteny fa hoe anareo malagasy, tsara olo mba mandiniky an, ary reto pory hoy izy, reto pory, reo pory io hoy izy, reo pory io hoy izy, reo la famille clark claky ndraiky an, reo namandreo reo jiaby. 20 io izy no tena mamono aty Madagascar aty. Azonareo tsara zaka teneniko zany fa anareo aza aza variana ze raha miboaka anatin'ny facebook ato reo miteny hoe ha izy io olo adala io fa very saina io zany anie efa nataonao reo raha zany nefa nataonareo rango fa ela. An! Zaka zany fa nataonareo taminakay zao Luc Hervé? Avy aminanakay zao Luc Hervé natonga anareo Malagasy reo anareo masaky miteny masaky miteny boka aminanakay zao ny hitanareo zeo anareo mal Malagasy anareo masaky miteny fa nareo anareo miteny hoe ha tsy tsara kosa le manompa Karaha ia karaha segy segzele segzele navy niteny an ah tsy tsa mba tsy tsara kosa le manompa e an manompa e ompa zany efa fombanay malagasy ompa zany efa fombantsika malagasy ary Madagasikara tsy Madagasikara tsy lovantsika boaka tamin'i Jesosy Madagascar tsy lovantsika boka tamin'i Jesosy Andriamanitra. Pory. Madagascar tsy lovantsika boka tamin'i Jesosy Andriamanitra porinareo. Andriamanitra porinareo. Madagascar tsy lovantsika boka tamin'ny Andriamanitra porinareo. Jesosy Andriamanitra porinareo fa Madagascar lovantsika jiaby tsika jiaby malagasy Madagascar lovantsika boka tamin'ny razambe tsika tsy Jesosy porinareo Andriamanitra porinareo nanome Madagascar anay zahay malagasy fa Madagascar lovantsika malagasy jiaby boka tamin'ny razambe tsika. Razambentsika tsary niteny hoe ah ty Madagascar ty lozanareo lovanareo lovantsika boka am Jesosy Andriamanitra pory lelamboarazana pory Jesosy Andriamanitra pory lelamboarazana pory Madagascar tsy lovan tsy lovan Malagasy boka tam Jesosy Andriamanitra pory fa lovan Malagasy boka amin'ny razamben'ny Malagasy. Ok azava tsara aminareo mpivavaka pory, kristiana pory. Ok azava tsara pory aminanareo kristiana malagasy pory. Anareo mpanompo olo mihina lambo. Anareo malagasy pory mpanompo olo mihina lambo. Madagascar tsy tsy lovan'ny malagasy boka tam Jesosy Kristy pory Andriamanitra pory Andriamanitra zany teny vahiny Andriamanitra zany teny vahiny fa Zanahary ndrô tena aizan'ny malagasy ilay nahary fa Andriamanitra zany teny merina pory fa tsy tenin'ny sakalava pory, tsy tenin'ny betsileo pory, tsy tenin'ny antandroy pory, tsy tenin'ny tsimihety pory, tsy tenin'ny sakalava pory fa Zanahary ro nahaizan'ny malagasy anarana azy Zanahary, anaran'ny zan anaran'ny Nahary ty izy Zanahary fa tsy Andriamanitra, Andriamanitra pory, anareo mpivavaka malagasy pory, anareo mpihindrana, anareo mpihindrana finoana. Madagascar tsy lovan'ny malagasy boka tam Jesosy Kristy pory. Madagascar tsy lovan'ny malagasy boka tamin'ny Andriamanitra Jesosy Kristy pory fa Madagascar lovan'ny malagasy boka tamin'ny razamben'ny malagasy. Tsy misoritra anatin'ny baiboly pory zany. Hoe Madagascar lovan'ny Malagasy boka tam Jesosy Kristy pory na Andriamanitra pory. Tsy misoratra pory anah zany. Tsy misoratra pory na zany. Ok azava tsara pory zany. Anareo Malagasy pory vendra pory. Anareo Malagasy pory vendra pory teneniny Koto Malagasy vendrana. De hoy nareo mandeha miteny fa hoe han Iongo Iongo olo adala. Iongo zany olo tsy adala. Iongo zany olo tsy adala. Fa reto mamany, mamany sy ia war wada reo ndreo mila andeha hitetika reo reo mila hamono anazy reo io. Reo ndreo mila hamono anazy. Satria hainareo tsara a Madagascar ary a Madagascar tad tad ambara azona azonareo tsara an, hitanareo Madagascar ao an, raha ohatra anao an tenendreo anao olo adala, anao andeha ataondreo mpikira mpikira andeha hamono anao. Aza adino tsara zaka teneniko zany, zany a Madagascar ao, maro olo miteny raha marina, maro olo miteny raha marina ataondreo mpikira an, samborindreo ataondreo mpikira an, amizay izy maty moramora, maty moramora izy. Azonareo tsara zany a! Mbola tsary nisy tanatin'ireo kandida pory reo nata Siteny zany, Siteny zany mbola tsary niteny fa hoe a raha ohatra zaho lany filoham-pirenena a aboakako jiaby le gadra politika jiaby, mbola tsy tsy nitenenindreo reo kandida reo mbola tsy niteny an'zany nata Siteny zany. io Siteny io, izy nanano propagandy, nanano propagandy nanano miavatoro an, ampitapitao am Siteny ty ty video ty, ampitapitao am Siteny ty video ty, anao Siteny, anao nanano propagandy, anao nanano miavatoro, fa mbola tsary nitenen'ny vavanao anao Siteny io fa hoe raha ohatra zao lany eo an, aboakako jiaby Gadra politika. Mbola tsary niteneniny Siteny zaka zany anareo mpanaraka Siteny. Mbola tsary niteneniny Siteny zaka teneniko zany fa hoe raha ohatra zaho Siteny Randrianasoloniaiko zaho lany a asoriko jiaby aboakako jiaby gadra politika mbola tsary niteneniny zany. Mbola tsy niteneniny zany raha raha niteneniko zany. Ewa. Teneno am Siteny, teneno am Siteny, alohany anao, alohany anao mila manano décentralisation, mila tenenin'ny vavanao aloha raha ohatra zao lany Asoriko aboakako jiaby le gadra gadra politique à Madagascar zay tokony teneniny zay fa tsy hoe décentralisation décentralisation teneno am siteny zay ary raha ambarako anareo tsara anareo an anareo mpanaraka siteny à Madagascar ao reo raha ambarako anareo tsara an Nilatsahan'io Siteny io, io Siteny io, Siteny io, nilatsahin'ny kandida tsy amin'ny anaran'ia, amin'ny anaran'i Miavatoro, teneno aminazy koa zay, fa izy tsy mety azoko, hainareo tsara Siteny, raha fa zaho miresaka amin'i Siteny, Siteny miala miala pa. Miala miala pa izy, izy miala miala pa boko izy mandefa olo an, izy miala ala pa, tsy mety azoko teneno am siteny anareo mpanaraka an siteny jiaby, nilatsahan'i siteny kandida filoham-pirenena tsy amin'ny anaran'ny Avatoro fa amin'ny anaran'ny an PSD. Amin'ny anaran'ny antokon'olobenay, amin'ny antokonay, zaho Luc Hervé zany, nilatsahan'i Siteny. Candidat filoham-pirenena tsy amin'ny anaran'i Miavatoro. Tsy amin'ny anaran'i Miavatoro pory. Siteny, nilatsahanao filoham-pirenena tsy amin'ny anaran'i Miavatoro pory fa amin'ny anaran'i PSD. Antokony dadilahinay. Antokony dadilahintsika jiaby. Malagasy jiaby fa tsy amin'ny anaran'i Miavatoro. Fa raha fa Siteny nanano propagandy nahilikilika an'i Siteny mambran'ny PSD. Nahilikilika an'i Siteny mambran'ny PSD. Vao tsara sofinao Siteny. Vao tsara sofinao Siteny vao tsara ataovy lava ranga tsara. Anao Siteny, raha ambarako anao, anao nilatsaka filoham-pirenena tsy amin'ny anaran'i Miavatoro fa amin'ny anaran'i PSD. Ndra natana aty amin'ny t-shirt anao io t-shirt porinao io Siteny tsisy misoratra PSD amin'ny t-shirt porinao io Siteny. Ampitapitao pory amin'ny Siteny zany amizay misokatra tsara masobeny, misokatra tsara sofinazy ahaizany tsara fa zao Luc Hervé zaho manara zaho zaho manaraka tsara Cinéma nareo jiaby. Nilatsahan'i Siteny amin'ny filoham-pirenena tamin'ny anaran'ny PSD. Ary membre amin'ny PSD nahilikilika an'i Siteny fa izy nitazona Mambra Miavatoro, mambra ny Miavatoro no samboriny, kanefa zaka tsy hainy Siteny, Miavatoro zany natao hoe Miavatoro aminanay an, mpinamana, resaka finamanana, Miavatoro resaka finamanana, resaka mpinamana. Ok azava tsara zany. Ok azava tsara zany. Sao de nareo miteny hoe ha Luc Hervé io izy io mandi ha izy io mivadika palitao. Zay tsy mivadika palitao. Zay tsy mivadika palitao. Fa raha fa misy raha hitanay tsy mety zay miteny. Raha fa misy zaka hitanay tsy mety ataon'olo miaraka aminanay, olo miaraka aminanay, zay tsy maintsy miteny hoe tsy mety zaka ataonao, tsy mety zaka ataonao. Zay tsy karana anareo, anareo amboa razanareo, anareo amboa razanareo, malagasy amboa razana karaha iteneniko amboa razanareo, anareo nata mahita olo namanareo manano zaka tsy mety, anareo tsy masaky miteny hoe tsy mety zaka ataonao fa zao zahay zay masaky miteny fa tsy mety zaka nataonao tsy mety zaka nataonao sy teny tsy mety zaka nataonao sy teny raha ohatra azonareo tsara raha ohatra membre am PSD jiaby a Madagasikara tsy nahilika sy teny Raha ohatra membre am PSD jiaby na a Madagascar manomboka boka avaratra ziska atsimo any, andrefana atsinanana, tsy nahilika an'i Siteny raha tsy tamin'i Andry Rajoelina fifidianana iny. Raha tsy tamin'i Andry Rajoelina fifidianana iny. Satria ino antony? Reo miavatory reo, reo miteny fa reo miavatory reo, reo miteny fa hoe reo miavatory reo, reo membre membre ny miavatory reo, reo tsy sata nandeha nanara-maso bureau de vote ta Madagascar tao satria reo mila vola, reo mila vola boka tamy Siteny, zany natonga Tsy hitanareo? membre amin'ny Avatoro misiky t-shirt orange tanatin'ny bureau de vote fa reo misikina lamba zany mahatonga tsy nitanareo olo misiky lamba jaune lamba jaune lamban'ny Siteny a tanatin'ny bureau de vote fa olo misiky lambany a lamban'i Andry Rajoelina no hitanareo tanatin'ny bureau de vote. Na taminay ta Mahajanga tany zany. Olo misiky lambany orange no hitanareo tanatin'ny bureau de vote fa nareo tsy mahita olo nisiky lamba jaune lamban'ny Siteny tanatin'ny bureau de vote tary nandeha nanara-maso bureau de vote satria reo reo membre tanatin'ny Avatoro io tao reo Miavatory natao hoe namana, natao hoe namana, namana, fa anatin'ny namana ao misy mpamadika, anaty tanatin'ny namana naman naman'ireo tao miavatory ireo misy mpamadika, zany mahatonga anareo tsy mahita an, misy t-shirt oran- ino jaune hitanareo tamin'ny bureau de vote fa orange foana no ahitanareo amin'ny bureau de vote. Satria ino antony? Ino antony? Membre ny membre ny PSD, membre ny PSD tsy hitanareo na sorony Siteny, na sorony Siteny reo, reo tsary hitanareo, mahazo manontany, membre ny PSD jiaby anareo à Madagascar mahazo manontany. Antaninareo Elena Bezaza raha ohatra vandy zaka zany antaninareo Elena Bezaza zafin'i Dadilay Tsirara antaninareo marina zaka nitenen'i Luc Hervé zany hoe marina zaka nitenen'i Luc Hervé fa hoe tsisy membre membre am PSD nangalain'i Siteny a tam fifidianana iny vandy zany vandy zany vandy ny Siteny raha ohatra izy masaky mitenina zany kanefany Siteny Amin'ny anaran'ny PSD nilatsahan'ny filoham-pirenena fa tsy amin'ny anaran'ny Miavatoro. Tsy amin'ny anaran'ny Miavatoro fa amin'ny anaran'ny PSD. Mazava tsara zany? Io tsy midika fa hoe aa aminanay izay tia raha mahitsy Amin'izahay izay tia raha mahitsy, izy koa zay mahita raha tsy manjary ataon'olo miaraka aminanay, zay miteny tsy mety tsy manjary, zay tsy karaha olo miaraka aminanareo. Ewa. Ok azava tsara zany, na nareo miteny Luc Hervé izy io olo an. Zay tsy miditra amizany. Apitapitaho tsara am Siteny. Apitapitaho tsara am Siteny. Ary raha mbola mitohy io zaka ataon'i Siteny io, izy mitondra titre amin'ny anaran'ny PSD kanefa ny membre ny PSD ahilikilkiny fa izy mila mieritreritra fa hoe membre ny Miavatoro, Miavatoro pory io, io Miavatoro pory io, kinamanamana io, io tsy miasa aminay, io tsy miasa aminay, vaut mieux miala anatin'ny membre dadilahinay, vaut mieux miala, miala nareo, anareo jiaby. Anareo jiaby miteny fa hoe an zahay membre miavatoro an zahay miavatoro mialà nareo andeso koa président nareo andeso miaraka aminanareo any andeso miaraka aminanareo any siteny izy koa zany ilainareo décentralisation io io décentralisation io natato tsisy sinany siteny natato tsisy any siteny fa misy olo hafa mbo avy eo koa zay tsy maintsy miady io décentralisation io tsy maintsy iadivanay na ta tsy Siteny Randrianasoloniaiko io tsy projet Siteny Andrianasoloniaiko fa io fa projet ny Dadilay Tsiranana décentralisation io io tsy na ny hoe na ny Siteny io na ny Dadilay Tsiranana mila apody. Mila apody, apodinay. Nata tsisy an'i Siteny, nata tsisy anao Siteny fa io décentralisation io, io na io fa rango tamin'i Dadilay Tsiranana. Io ilainay mila mipody. Na iza olo avy eo, na iza olo avy eo fa zahay mila décentralisation. Zahay jiaby Malagasy jiaby tsy ankanavaka. Ok azava tsara raha teneniko zany ampitapitao tsara am siteny ewa izy nilatsaka siteny nilatsaka tamin'ny anarany an kandida miavatoro fa kandida PSD kandida am PSD nia- nilatsany siteny fa raha fa izy nilatsaka Nahilikiliky ny membre am PSD. Tsisy membre am PSD nanara nanaramaso vato, nanaramaso bureau de vote ta Madagascar, tsisy. Fa raha ohatra nisy PSD nanaramaso bureau de vote, tsisy vandivandindreo jiaby reo, reo mapar reo, tsisy vandivandindreo raha ohatra nameno Siteny fa hoe Anareo atsika PSD manara manara manaramaso bureau de vote PSD jiaby nitsangana ary tsisy nanaovandreo alabato raha ohatra reo nananao alabato tsy naitsy niafara mikorontana niafara mikorontana ambarako tsara zany raha ohatra nisy Raha ohatra PSD nanara-maso bureau de vote nanaovandreo nanaovan'i Andry Rajoelina sy ny tariny ndraiky ireo mapar reo an! Alabato raha ohatra PSD teo tsy maintsy nisy korontana fifidianana io nisy korontana. Ok azava tsara zany. Ok azava tsara zany. Ok azava tsara. Aza mifanadala. Aza mifanadala. Zay ambarako anao tsara. Anao Siteny, aza mifanadala. Fa tsisy olo vendrana eto. Eo tsisy olo vendrana Siteny. Anareo jiaby mpanaraka ia nanaraka miavatoro eto tsisy olo vendrana eto. Sao de nareo mahita ananay oe zay miaraka am Siteny, zay miaraka am Siteny, zay miaraka am Siteny satria ino antony zay mila décentralisation. Zay mila décentralisation. Fa raha ohatra andeha hamitaka anay, hamitaka an, hamitaka antoko antokonay, antokon'olobenay, zay tsy azonareo. Zay tsy azonareo. Aza mifamitaka pory. Fa zany foana mahatonga Madagascar tsy mety mandroso pory. Famitamitaka pory, famitamitaka pory. Zany mahatonga Madagascar tsy mety mandroso pory. Zay tsy maneky fitifitaina pory. Zay tsy maneky porina an'zany. Ary tsy ambelanay n'iza n'iza Malagasy tsy ambelanay andeha mitamitaka pory anay, avandivandy pory aminay. Tsy ambela porinay zany. Oka zava-tsara tsara pory zany. Apitapitao amin'ny siteny pory. Hoe io message-nao boaka amin'ny Luc Hervé. Azonao tsara siteny ny latsanao filoham-pirenena tsy amin'ny anaran'i Miavatoro fa amin'ny anaran'i PSD. Ajao! Ajaonao, ajainao an, ajaio membre ny PSD, ajaio. Ok azava tsara zany. Ok azava tsara zany. Ajaio membre ny PSD. Ajainao. Fa tsy tamin'ny anaran'i Miavatoro, Miavatoroporonao, Miavatoroporonao io nilatsahanao filoham-pirenena fa tamin'ny anaran'ny antoko PSD. ny olobentsika. Miavatorinareo, miavatorinareo, tazomy porinareo anatin'ny tranon'ny porinareo any, anatin'ny lavatranon'ny porinareo any miavatorinareo. Tazominareo pory any io. Azonareo tsara zany, anareo mpanaraka miavatoro na boka Mahajanga na boka aia na boka aia. Zay fiteny, anareo namitaka anay, anareo, anareo namitaka anay. Miavatoro porinareo, tazomo io mampinamana nanareo fa antokonay aza fitaina, aza mandeha milatsaka amin'ny anaran'ny antokonay, antokon'olobenay, antokonay, antokon'olobenay PSD, aza mandia mitondra anarana an, andeha mitamitaka pory anay. Tazominareo nanareo fa raha mbola anareo mbola hanaraka antokonay ok azava tsara pory aminareo anareo miavatory pory reo raha mbola antoko PSD ny dadilay tsiranana mbola andesinareo an andesinareo ilatsanareo ok azava tsara pory zany ein io tsy antokon'ny babanareo ndraiky antokon'ny mamanareo ok azava tsara pory aminanareo anareo aza mitondra titre ataovy nanareo ambelanareo nanay fa nanay nanay io tsy miova ok azava tsara pory aminanareo zany De teneno koa fa hoe aa izy io manompa an karaha iongo, zaka niteneniny iongo, zaka niteneniny iongo boaka anatin'ny fonazy, zaka niteneniny jiaby reny, raha ohatra nareo manaraka video nazy jiaby, Zaka teneniny boka anatin'ny fo. Fa misy havan'ireo, reo havan'ireo karaha mamany iny an, an, mamany amin'anakay karaha olona andeha hamadika anazy, mamany ndraiky tsy haiko ia, Wada, reny karaha olona andeha an, reny mila olona karaha olona andeha hamono anazy. Amin'anakay reny karaha olona andeha hamono anazy ary izy tokony mitandrina izy amin'ireny olo tonga tamin'ny varavaran'ny tranonazy ireny, reny olo tonga tamin'ny varavaran'ny tranonazy ireny, izy mila mitandrina mafy, mitandrina mafy izy amin'ireny olo ireny na mamany na rahalahiny na iza na iza, mila mitandrina mafy izy amin'ireny olona ireny. Ok azava tsara zany, zaho tsy ho lava resaka loatra. Ewa, tsisy olo, aza ma- aza mangala olo draba, aza mangala olo draba fa eto tsisy olo draba eto. Ewa, eto tsisy olo draba eto, atidohako ty, ty atidohako ty, tsy ty tsy atidoha ray, ty tsy miaraka amin'ny atidohan'i an Jesosy, Jesosy Kristy, ty atidohako ty tsy miaraka amin'ny atidohan'i Jesosy Kristy. Ok azava tsara, zaho manana ny atidohako Jesosy Kristy porinareo Andriamanitra porinareo, Andriamanitra porinareo manana ny atidoha poriny. Fa atidohako poriko ty atidohako ty, ty tsy atidohan'i Jesosy Kristy porinareo mandeha mamitamitaka pory anareo Malagasy reo. Ty tsy atidohan'i Andriamanitra porinareo mandeha mamitamitaka pory anareo isan'andro isan'andro mandeha mivavaka anatin'ny eglizy pory io. Ewa, ty atidohako ty, ty tsy atidohan'i Jesosy Kristy, ny Andriamanitra pory. Mandeha mitarika anareo mandeha mivavavavaka isan'andro isan'andro io an! Madagascar io tsy lovan'ny Malagasy boka tamin'i Jesosy Kristy Andriamanitra porinareo. Madagascar io tsy lovan'ny Malagasy boka tamin'i Jesosy Kristy Andriamanitra porinareo. Fa Madagascar io lovan'ny Malagasy boka tamin'ny razambe Malagasy. Ampidiro tsara anatin'ny lohanareo zany. Ampidiro tsara anatin'ny lohanareo zany. Tsaratsara jiaby antsika jiaby fa iongosa zany iongo io tsy olo adala fa raha ny teneniny mafy. Ewa. Zao izy anareo tanora malagasy zao raha ambarako anareo aza mandeha mitokona karaha raha ny tenenin'i Iongo aza mandeha mito- mitokotokona fa raha ataonareo a anareo koa fandia raha ataonareo izy koa nareo fandia mitondrasa nareo cocktail hitanareo cocktail ty hitanareo ty rambony ty hitanareo io hitanareo cocktail io io cocktail io anatin'io ao anatin'ity ato essence anatin'ity ato essence hitanareo essence reny a essence miaraka amin'ny gazoaly io anatin'ity ato izy koa nareo fandia Na nareo andeha hanafika ia gendarme, polisy, na iza na iza, hitanareo ty anareo manaova cocktail kara ty, ty cocktail ty, hitanareo ty, bokeo doranareo ty, hitanareo ty, ty doranareo, hitanareo, doranareo kara io ty, ty, boka eo ty atopinareo anatin'ny tomobilindreo ao, Atopinareo anatin'ny tranondreo ao fa io miretra, miretra, hitanareo ty cocktail ty, tsara ty, ty fanavotana ty cocktail ty, anareo tanora malagasy tsy mila ta basy fa nareo mitondra karaha ty, ty ampiretinareo am briquet ty, atopinareo am gendarme ndraiky polisy reny, Hitanareo fa reo jiaby milefa karaha voalavo reny, hitanareo voalavo anatin'ny tanimbary reny? Anareo manamboara karaha ty anareo tanora malagasy, aza mandeha ty amboarinareo, mandana mivanga tavoahangy labiera, tavoahangy labiera na tavoahangy limonady, ampidiro essence ndraiky gasoil bokeo asivo lamba ty, bokeo kotsokotsano tsara karaha ty, asivo gasoil ndraiky essence, kotsokotsano tsara karaha ty, asivo Doroy amizay, alefaso amindreo jiaby na polisy na gendarme na iza iza ampidiro anatin'ny tranondreo any, ampidiro anatin'ny tranondreo any, doranareo jiaby tranondreo jiaby fa hitanareo reo jiaby io milefa karaha karaha voalavo reny, karaha voalavo voalavo reny reo jiaby io na gendarme na iza reo milefa, aza adinonareo ty. Ty raha mifangaro ty. Ampidirinareo anaty tady doranareo jusqu'à anatin'ny tranon'ny zoky vodinareo. Hitanareo zoky vodinareo iny? Doranareo ty ampidirinareo anatin'ny tranonazy any. Ewa, ampidirinareo jusqu'à anatin'ny tranon'ny député Jacky. Hitanareo député Jacky nareo député Sambava io. Ty ataonareo karaha ty doranareo ampidirinareo anatin'ny tranonazy ndraiky tomobilinazy. Ampidirinareo jusqu'à anatin'ny trano ino tranon'i Jocelyne Maxime. Hitanareo Jocelyne Maxime iny? Anareo manamboatra karaha ty, doranareo topenareo amin'ny tomobilinazy na anatin'ny tranonazy ao. Mirehitra jiaby reo jiaby. Reo milefa miala tanàna. Reo milefa jiaby ampidirinareo raha io cocktail io. Eo adoranareo topenareo amin'ny tranon'i ia anatin'ny tomobilin'ny zoky vodinareo ao na anatin'ny tranon'ny zoky vodinareo na ta topenareo aminazy karaha izy miretra velona may velona izy karaha io fanaovanay nanazy zay en France aty karaha io fanaovanay nanazy zay tsy mitsakarakara ela Tavoahangy ampidirina essence ampidirina ino ampidirina gazoaly ampidirinay lamba am lohany ary kotsakotsainay izy boko doranay alefanay amzeo tany andefasanay azy miretra direct boum karaha bomba iny izy bouf manaova nareo essai a ma manandrama nareo anareo tanora gasy reo manandrama nareo angalao a andao atsika andeha hanao ny raha karaha ny tenenin'i Luc Hervé io ataontsika essai vidy tavoahangy labera mividy essence ndraiky gazoaly asiana lamba kely hotsokotsanao izy ampiretinao amizay ampiretinao amy lohany ary Ataopinao amindreo jiaby reo. Reo jiaby miparitaka reo jiaby tsisy mipetraka eo taraiky. Karaha zany fandoroanay tomobile andafy aty. Zay koa andoro tômôbily, zahay tsy mila mandeha lavitra. Tavoahangy ampidirina essence ndraiky lamba, ndraiky gasoil, alefanay am pare brise any mipoaka miditra anatiny any, mirehitra ho azy tômôbily igny. Mirehitra ho azy tômôbily igny am parking ary. Ewa, am parking eo raha io mirehitra na misy tomobile firy ampidirinay tak tak, io mirehitra raha tomobile jiaby mirehitra. Karaha zany fanaovanay azy andafy aty. Tsy hitanareo ma reny manifestation aminay andafy aty? A! Anareo mahita motro be mibovo, averinareo ino ma izy io? Tavoahangy misy essence misy gasoil miaraka am lamba. Polisy jiaby milefa. Surtout polisy Madagascar ary, polisy mavozo maty ndraiky gendarme aby, reo anie mavozo maty reo io e! Fa reo tondro mila manao be sandry be sandry eo. Fa izy koa olo jiaby vahoaka jiaby mitondra essence ndraiky tavoahangy. A! Samby olo mandefa nanazy, reo jiaby io tavela ampovoany eo reo, reo karaha mitavela anatin'ny môtro, karaha anatin'ny môtro bofo. Kila olo mandefa nanazy. Tena amboarazana. Ya hoe, zaho tsy lava resaka aminanareo fa aza adinanareo anareo tanora volaniko. Izy koa anareo fandia, aza adino ty e. Ty cocktail ty hoy izy Luc Hervé, ty malaky ty. Ty malaky ty, tomobily miretra, trano miretra, doranareo nata eglizy, eglizy reo, eo ireo eglizy reo. Doranareo jiaby nata eglizy, ewa nata mosquée doranareo any, reo mampiditra laginy am tanitsika, reo mitsy reo tena mampahantra atsika, eglizy ndraiky mosquée reo, doranareo any jiaby reo. Karaha io reo jiaby milefa karaha voalavo regny le namboarazanareo reo imam le namboarazanareo reo pasitera ndraiky ino pretre pory reo reo le namboarazanareo reo karaha io reo milefa doranareo ampidirinareo ao jiaby le namboarazana pasitera ndraiky imam malagasy reo imam mamo imam mamo an ndraiky olo sivora jiaby a manangindreo jiaby makorely jiaby karaha anaty video igny ary reo is a reo islamo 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 makorely jiaby manangindreo lelaindreo jiaby mitovy olo pede jiaby reo jiaby mitovy karaha kristiana io reo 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 islamo pory reo tengonendreo reo tengoneninareo jiaby anareo islamo pory Nareo mitovy karaha kristianina, kris- kristianina nareo pedophile pory, fa nareo islamo koa anareo pede pory, ndre mananginareo makorely jiaby, tengoneninareo anareo.